Tonga soa daholo zana Gasikara, mbola ao ve nareo? Tsy maintsy ampiantsika foana ny lalao vaovao ho an'ny olona anankiroa, tsy maninona izany. Tsara ny madio, tsy reraka ako manoro, mila madio ianareo anankiroa, tsara izany. Inona ny ataontsika voalohany ianareo anankiroa mba ampio ilay flirt hozy tsika e? Mifampikôtikôty, mifampimôlamôla mialohan'ny zavatra rehetrarehetra mba ampiana pi-maso. Mba mila somary atao eo ihany koa ilay hoe masta kely aloha, indry masta, elah koa masta, mifampijerijery, mifampikôtikôty eo aloha ianareo anankiroa, mifanaikitraikitra motra. Izany dia ilaina ho an'ny olona anankiroa, ary eo ilay somary massage kely. Ampiva ilay mandihy kely, mandihy blues aloha mialohan'ny zavatra rehetrarehetra. Fandihy blues eo ianareo roa, ampiana mozika malefaka, tsy misy olana izany fa mampiakatra ny fientananareo anankiroa izay. Izay aloha, ampiana ilay somary jiro malefadefaka sy jiro ilay mahafinaritra kely ireny, izay aloha. Dia eto ilay mifanoroka. Isika rehefa mifanoroka amin'ny havana, ny fianakaviana na ny blablabla dia izay fotsiny, ahoana e? Pa, pu, pu, izay fotsiny. Fa raha ohatra ka vadinao, olon-tianao no miaraka aminao dia tsy izay no atao ilay hoe fotsiny fa ilaina ilay mankafy an'ilay izy hoe ampiana tsara be ohatran'izay. Dia ampiana mifampilelaka. Dia eo ihany koa ilay manaikitraikitra. Ampiana ihany koa izany. Eto ihany koa ity oronantsika ity, tsara ahazoana fahafinaretana io rehefa ilay hoe ilay oronao io, manao fainga ianao ohatr'izao amin'ny olon-tianao hoe ohatran'ny hoe maka fofona, mankafy an'azy, ianaro izay fa misy fahafinaretana azonao amin'izay. Rehefa eto amin'ilay olon-tianao ihany koa ianao dia mba ezao ilay safosafoana moramora. Ataovy an'ilay tanana kely ohatran'izao. Somary akipy kely ny masony. Lehilahy moa izany tsy mikipy fa mifidiridiri ohatra voamasona vorondolo fa eo ihany koa izany ialahy mba miezaha ihany koa ialahy mba mankafy fa tsy hoe mijery be an'ilay vehivavy eo ialahy. Mifampiresaha foana, mifampibitsibitsika foana ianareo anankiroa. Ampiva an'ilay tanana kely manao ohatran'izao. Dia tsara ihany koa ny vehivavy mba mijere ihany koa ndry ho an'ny lehilahy fa ankafizin'ny lehilahy izay, mila mifampijera nareo anankiroa, rehefa mifampijery ohatran'izay dia tsy midiridiry hoe inona dia haninona rangaha, fa tsy izay no atao an, fa hoe manao ilay maso mikôty izany miresaka, hay tiako be izany, milay be izany, ataovy ohatran'izay, mila mikôty ohatr'izay ndry an, dia mahataitra ny lehilahy izay, ary ity tanantsika ity an, akambana ohatran'izao an, Indraindray ohatra hoe ambony fandriana ndry, eo ambony fandriana. Indraindray kosa hoe ery ny tanana ohatra hoe mihazona ohatr'izao dia atao mifandray foana ny tananareo anankiroa. Fa amin'izay fotoana izay misy fientanana tsara mampiraikitra, mampafana anareo roa raha hoe manao an'izay ianareo anankiroa. Tsy reraka manoro ny lehilahy fa ny vehivavy somary elaela izay vao taitra. Ny vatan'ny vehivavy ohatran'ny renirano. Renirano le mandeha ireny, indraindray tsara, indraindray ratsy, indraindray mikorontana, indraindray tsy fantatra hoe naninona le rano toa ritra, ohatr'izay ny vatan'ny vehivavy. Noho izany izany mila fantarin'ny lehilahy foana ny vata madama hoe manahoana ny vata madama ity. Rehefa vita na rehefa tsapan'ny lehilahy hoe mankafy amin'izay madama izay ialahy vao mampiditra an'ilay izy, ary ilay izy tsy voatery hoe izay le mipapapapapa izany fa maro be ny video nataoko tany afaka akasokasoka le eto amin'ny tapony eto, ohatra hoe ity izao le tapon'ilay izy, ity izao le tapon'ilay izy afaka akasokasoka elah atao ohatr'izao, akasokasoka elah miakatra, dia afaka kapokapohana elah ohatr'izao, afaka somary ahodikodina elah. Indraindray ihany koa izany raha ohatra hoe ka any anatiny any ny elah dia tsy voatery atao pa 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 fa afaka somary ahodikodina, ataovy manarakaraka an'ilay sisiny iny fa ilay sisiny iny misy fahafinaretana azo madama amin'ilay sisiny iny dia ataovy manarakaraka an'iny dia ataovy mihodinkodina ohatran'ny tandrimo, izay no anaovana anazy fa tsy ilay hoe atao pa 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 fahatany tsisy lera izay fotsiny, lasa mankaleo makandoha ilay izy ny farany sady amin'izay lasa makadilo rehefa ilay hoe izay foana no ataon'ny lehilahy. Ary tsy reraka ako manoro ny lehilahy fa mba manaova gentle, ny atao hoe gentle dia ilay lehilahy ilay mankafy an'ilay vehivavy fa tsy maimaika be ohatran'ireny maika ho aiza ireny no fitiavana ny vehivavy. Farany, rehefa vita tonga ny lehilahy dia aza tia tena ilay hoe tonga dia hatory, mandrasa 15 minitra, elah aloha tsy maintsy malemy elah tonga dia te hatory, reraka rehefa tonga ny elah tsy misy olana izay, fa mandrasa 15 minitra mba mifampiresaha, mifanoroka, mifampizara fitiavana kely, mifampiresaka hoe nanahoana, mifampifosa hoe tsara ve ilay izy teo, sao dia mba tokony haverina, inona no tokony hatao, alefaso indray fanorokoroka kely, eo ihany koa karohy ilay silipon'i madama any dia. Ndany ialahy mamerina mampiditra ilay silipo, ilaina izany 15 minitra, mifanazava kely ohatran'izay nareo anankiroa mba mifandamoro isika. Misy ihany koa ilay rehefa hoe vita ny ataonareo dia mba ampiverina ny aina satria tsika indraindray voan'ny crampy, ny indraindray ihany koa tsika vatantsika ilay hoe reraka. Mihinana akondro ianareo anankiroa, ho an'ny lehilahy akondro anankiroa, ho an'ny madama akondro anankiray. Tsara ihany koa raha atao ilay smooth ozy tsika, ny totoina ilay izy atao any amin'ny mix robot any dia totoina dia iny no sotroinareo anankiroa, 2 vera ho an'ny lehilahy, 1 vera ny madama mba hampiverina hampody aina ho an'ny olona anankiroa. Izay dia mazotoa. Dia alefaso amin'izay mifanaikitraiky. Mazotoa.